Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Sarobidy ny lova. Nosoratan'i Miandry Andrianarivololona Ony Mario na Mahery Tiana. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinez miaraka amin'i Vanintsoa, Antsaravaka ary Ioly. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olisoa. Zao ry izy mianadahy. Hmm? Eh, efa tsara levona moa zany hono ny maty e. Ary tena henim-boninahitra tokoa tsika tamin'ny fanatrehan'ny fiarahamonina antsika. Marika tokoa izany ireny fa tsy ratsy aman'olona ny raintsika e! Ka zao. Hum, ahoana Razoky? Ny tena tiako ambara dia zao e! Aleo tsy aviliviliko intsony ny resaka. Efa fotoana maro ihany mantsy izay nijanonantsika taty ka miala tsiny aminareo ary izy dahy fa somary hangata-dalana kely angamba satria mbola be ny asa miandry ahy any an-tanàna. Tsy manapaka ny resakao koa aho Razoky fa lehibe koa anie teo no efa niantso ahy e! Ny ahy koa nefa tsy nenareo ihany e! Ela be loatra moa izay mantsy ny andro tsy niasako ka handray fanapahan-kevitra ry zareo raha mbola mitohy izao. Eny e, ka izy daholo izany, ka samy handeha daholo izany tsika ko. Tsy ifanomezan-tsiny izany e. Tsy manivaiva ny fomba akory tsika ary inoako fa tsy ho tsiny eo anatrehan'ny fiarahamonina izany satria ny vanim-potoana izao nge efa tena mivoatra tokoa e. Ny mpampiasa koa etsy andanin'izany tsy te hahalala izay hanao any izy fa ny azy sy ny fantiantoky ny orinasany ihany no fantany. Fa ny mba manitikitika ny saiko ary izy dada izao a! Hoe ahoana? Mba ahoana moa izany ny momba an'ireto fananana navelan'i dada ireto e? Ohatry ny mahalasa saina ahy ihany mantsy ko! Fa ahoana amin'ny ahoana moa izany no tianao ambara fa tsy azoko mihitsy izany Razoky a! Ny momba azy ireo f'inona indray moa letsy ry zandry a! Ka tsy azoko mihitsy anie ny tianao hatongavana e! Sa ianao ry Vero mahatakatra an'izany? Izay mantsy ohatran'ny olona tsy literera ka sarotra aminay ny manaka-kevitra a! Hum! Za koa aloha tsy mahay e! Izany arako. Ny sangan'ny taranja malagasy fony mbola nianatra aza tsy mahatakatra. An! Hazavao ny tianao ambara ry mpanoratra a! Eh eh, nareo koa mody adala eto fotsiny ko! Ny fanapahan-kevitra tokony horaisina amin'izy ireo re e! Mba tsy hanahirana mantsy any amin'ny taranaka andimby. Ka raha azoko tsara zany Razoky zany hoe tokony ho zaraina ve izy ireo zay no tianao ho ambara? Eh, tsy dia hoe izay loatra ry zandry malala isany a! Ka rehefa tsy zaraina moa zany tsy ho karakaraina? Ka raha ny amiko aloha eh, aleo rangaha na raha mana olona mba hijery sy hikarakara an'ireo a, dia mba hikarakara ny tanimbary tototry ny atsanga. Sa nareo hoe manana hevitra hafa? Ohatray! Ary vero izany anie ohatran'ny tsy ahitan-teny firy e! Mba mandraisa ihany fitenenana koa fa lova ikambanana anie io e! Sao efa tapaka ny marimaritra iraisana vao mitabataba fa voa mafy sy maty antoka? Hum, ka inona moa no lazaiko eo e? Sady vehivavy koa ny tena ka aleo mangina e! Aa, marina tokoa nge izany an'i Lova izany ry Lovero e! Ny miralenta dia tsy fisian'ny lahy sy vavy izany. Ary mitomboka amin'ny zavatra kely ohatr'izao ny fanamorana azy ka aa lazao tokoa ny hevitrao sao dia efa hanome tsiny indray nge avy eo ry Vero e! Ka aleo ary Naro miteny voalohany e! Dia avy eo aho manohana na manohatra fotsiny. Sady ianao koa nge ny zokiny indrindra e! Mendrika ny toloram-pitenenana, omen-kaja sy omem-boninahitra. Marina tokoa ny an-dRazoky vavy izany e! Aleo ianao tokoa no miteny voalohany. Manan-joky mantsy hono afak'ola-teny ary manan-jandry afak'olan'entana. Izay mihitsy. Ialahy koa dia mahay mandoky ery. Ka marina ange izany e. Fa raha ny hevitro aloha. Lazao re ry Nary fa inona ary ity a? Sahala ny tsy lehilahy koa tony. Sa ianao sarimbavy? Nilaza an'izay hevitra ve dia mafy noho ny toro fitiavana tamin'ny landy vadinao? Sa vady natolotra moa izy iny? Ianao koa ry Vero dia mahatsikaiky ery ka. Fa ny tena hevitro hoa dia izao e. Tsy aleo ve amidy ireo satria raha naramana olona mantsy ny mikarakara an'ireo dia vola mbola hivoaka aty am-paosintsika koa izay. Nefa raha amidy dia tonga dia vola ho raisina. Sa ve tsy mety izany e? Azafady Razoky, amidy? Eny hoa. Oay! Nianjera reto ilay sarin'i Dada nihantona teo amin'ny rindrina. Ohatray marina. Ah! Andraso. Aleo aloha ampiakariko eo ambony latabatra io. Izay. Fa mba inona ry zareo ny antony nampianjera an'iny teo a? Kanefa efa firy taona io no nihantona teo. Hum! Tsy nianjera izany mihitsy. Sao dia mba fambara loza ary hoa. Eh eh, mety te hianjera fotsiny ilay izy e. Efa leon'ny mihantona angamba ko. Ka mahagaga ihany ko. Aa, aleo koa izany hono fa zavatra tsisy dikany rehetra izao koa ve dia hanahiran-tsaina e. Aleo le resatsika teo aloha hiverenana e. Nary a. Hum? Fa zavatra tsy misy dikany ahoana e? Ko izany ko. Sarin'ny ray niteraka an'lah anie iny e. Sarin'ilay nahatonga an'lah ho olona iny. Ka tsy misy dikany ahoana? Mba hevero ihany hoa ny teny avoaky ny vavanao fa sao dia hidiran-doza. Eny e, ka na nahatonga olona ary izy, ny maty ve hitsangana intsony ry Vero a? Efa maty midôdô doria amin'inona ange lery izao e! Eh eh, aoka re izany hijanona any e! Resaka kely izany koa ve dia hampiady anareo dahy eo e? Aa, ka anaro tsara ny zoky vavin'ilay ry lova fa tsy aty no miseho mahay mi-filozofia eo a! Neveriny fa tsy nandalo kilasy famaranana angamba ny teninay. Aa, aoka izany ho any e! Aoka izany ho any. Raha niteraka ve letsy ry Lova no hivaivana tahaka izany dia tsy ho tezitra ialahy? Aa, aoka hoa izany ho any. Aleo ilay resaka teo no hiverenana fa lasa ihany ange ny fotoana e! Eny tokoa, izay mihitsy no ilaina e! Ka inona moa no resatsika teo fa ohatry ny adinoko kely? Andray, izay sahady ve dia adino ry Vero a! Momba an'ilay lovantsika ry Vero kely a! Eo ity dia moto manambitamby eo. Mahatsiravina. Hum, ny amiko manokana aloha dia mety daholo izay atao e. Aa, ka ny teny aiza akia lazaina? Momba andry sa anà ry zoky lahy? Aleo ary za hiombona aminà re. Ohatry ny marina ihany mantsy ny lazainy teo. Ka efa re izany ny hevitray dia elah re sisa no andrasana e! Aa, mino aho fa tsy ho valala-karona ny hevitsika e! Sanatria dia sanatria kosa Razoky a! Fa, fa ahoana lty ry Lova a? Ny fitsipahana an'izay ara no asetriko anareo. Tsy azoko. Tsy afaka ny hanao an'izany aho. Tsy afaka hivarotra ny dinitry ny raiko sy ny reniko aho ka azafady indrindra. Fa ahoana kosa letsy ry Lova a? Vola ange razandry no raisiny eo e! Sady vola tsy nanasatra ka hein! Dinihiko kely ihany letsy sao dia hanenenana sanatria. Vola razoky tsy sarotra ananana saingy mora lany sy mora lasa ary ny amin'le hoe tsy nanasatra indray hein! Nareo no tany an-drenivohitra tany ka niadana tsara fa za kosa niara-niaritra sy nizaka mafy teto ka tsotra ny ahy ny teniko tsy hanenenako na oviana na oviana ny tsy hivarotra ny lovako azo! Dia ahoana izany e? Inona izany no atao ka? Izany ve dia sarotra e? Ny anjaranareo ihany no amidy fa ny ahy avelao hamoahako vola. Ka eo indrindra ange letsy izao ny olana e! Sady hita hoe tena manahirana mihitsy ange ity e! Fa manahirana amin'ny ahoana e? Hein? Moa tsy mazava tsara ny teny nolazaiko teo? Ny anjaranareo ihany aho amidy. Sa misy zavatra tsy mazava ankoatran'izay azavaiko? Ka ny trano ange letsy tsy mety zaraina kanefa efa nahita mpividy aho e! Tonga dia abongadiny mihitsy, dia eo ange izao ny olana e! Inona tsara ity nolazainao Razoky a? Izany ko! Hein! Raha azoko tsara anie izany dia tsy mba malahelo an'iny raintsika maty iny ianao e! Fa tsy nalahelo ahoana moa Razandry a! Ray ve dia tsy halelovana raha maty ka? Ray niteraka sy nikolokolo anao izao an! Ka zao e! Izao ataonao izao ve tsy manambara an'izany? Vao nikipy ny masony dia amidy ny harena nandreraka azy e! Moa tsy efa norariana hatramin'ny ela izany ny mba hahafatesany mba handovana haingana? Ah, ndray kosa lesy e! Raha tsy inona ko! Raha niteraka sy nikolokolo araka ny tenin'i Nary teo ve dia hoe rariana ho faty e? Hay, ka diso ary ve izany nareo sa maty antoka raha hoe mba mitsa-nofo aloha ny nalevina vao mba mieritreritra an'izany a? Eh eh, ka mitovy foana io razandry na efa mitsa-nofo na vao maty a! Efa lafo io mitovy foana! Samy tsy antsika daholo ange e! Ka ny fitsaran'ny fiarahamonina koa nge mba jerena e! Tsy ahoraka eran'ny tanàna isika ka anaovan'ny olona ohatra eto hoe anarany fotsiny mba nandia sekoly ohatran'ny zanak'i Rakoto tony. Angamba dia efa nambenan'olona trosam-baravarana ireto izy no tsy nierina akory ny andro fandevenana azy dia efa lafo ny lova. Sss! Vavan'olona ve letsy ny henoin'lah? Sady ny olona koa nge lty na tsara na ratsy ataonao dia ahitany fanakianana sy tsongoloana daholo izao rehetra rehetra izao e! Oh razoky a! Ka tsy ny tany ange no fady fa ny vavam-bahoaka e! Aa, tsotra fotsiny ry zandry a! Hanaiky elah sa handà fa tsy izany no tarihana sy hitarina lava be eo ny resaka e! Ka tsotra kosa no ambarako aminao razoky a! Hoe ahoana ka? Tsy hamidy ny hafa ny anareo amidy, ampy angamba izay. Na amidy daholo dia alaivo anareo ny vidiny e! Aa, aleoko ny ahy nefa sao tara fiara eto. Izay fa veloma daholo nareo, mandra-pihaona! Oh ry Nary a! Hafahafa anie iny faralahintsika iny izany e! Hum, aleo ry izy handeha any e! Mena ray sahady izany izao ny mpandovako. Sa omenao ahy koa ny anjaranao ka? Izany mba toe-tsain'i Tiana ary. Tsy menatra akory izy na miahotra kely mamoaka an'izany teny izany. Hum, fa ahoana kosa no omeko an'lah ny anjarako ka? Angaha lah rery ny zanak'i dada? Hay, dia mangina fotsiny ary e. Aleo aloha any amin'ny fasan'i Dada vao hamonjy taxi-brousse e. Olona tsy misaina mihitsy raha ireto zokiko ireto ka. Izany no tena hoe lehibe Ambohimanga aminy. Tanindrazana ve dia fohy amidy e? Ah, aleo aloha somary hazakazaka kely mihitsy aka. Tiany ny fasan'i dada. Ato izany le rainay telo dahy no milevina. Ato no akany mandrakizay. Akany nofony irery ihany nefa fa tsy an'ny fanahiny. Dia tsy maintsy vovoka toy izany tokoa moa ngah ny fiafaran'ny nofo a! Ka inona anefa moa izany ny dikan'izao rehetra izao e? Ny harena ampijaliana ny tsy manana. Tena mampanaotao foana ka. Amonoana olona. Ary ny vola taratasy misoratra na vy misoratra koa. Atao inona ireny rehefa maty e? Toa lasa lavitra koa izany eritreritra izany. Eh, indrisy mantsy ary raiko. Dia ato ve ny tranonao vaovao e? Dado, miantso anao ny faralahinao. Mitady amidin'ireo zanakao ny diniky ny tavanao, ny harena nisasaranao ka miantso anao aho. Miangavy anao indrindra e. Fantatro fa noharianao ireo mba ho an'ny taranakao fa tsy ho an'ny hafa. Ka avereno ny sain'izy mianadahy. Izay fa mandria-piadanana ianao ry dada. Ohatray, tafatorevaka mihitsy aho marina. Ary aleo mitsangana dia aleo tsy ho lazain'ny olona sasany ho mpamaky fasana eto ka. Fa ahoana hoa letsy ry Nary? Ahoana akia izay ry Vero? Ahoana tokoa moa izany ny handafosantsika an'io trano io satria telo mantsy tsika izao ny tompony nefa dia roa ihany no nanao sonia tamin'ilay taratasy teo. Izany koa ve dia sandry saina e! Ny maro an'isa anie no nivarotra e! Ary ny vola koa efa azontsika ka inona no hiasandry saina amin'izay hiseho any aoriana any e! Hay moa! Mba milamin-tsaina raha samy izay olona koa izany e! Ary toy mihitsy angamba irony karazan'olona tsy menatry ny handatsaka indrony raha azoko tsara. Satria izy tsy eritreritra ny hafa fa dia ny azy ihany no fantany. Aiza. Dry! Fa inona ity mampisento an-dry ry Vero a? Miresaka amiko angaha ialahy izany? Fa lasa aiza koa ary ny sainareo izany letia e! Fa inona hoa no mampisento an-dry teo sa eh? Asia ialahy koa. Tsy izany lesy fa mieritreritra an'ity lalana ity aho dia tena kivy aho. Mbola aiza ireo diavintsika? Marina koa raha amin'izao misy jiolahy manakan-dalana tsy ho raisim-potsiny eto tsika. Sady iza no hahita antsika aty an'ala be aty? Sady amin'izay indray dia tsika dahy irery. Humm. Tokony nasaina niaraka tamintsika ihany Lova ka. Inona koa ary natao Randria amin'izay ala mikitroka be sy jiolahy any e? Ny misy basy akia inty amiko aty e. Hum. Tonga dia ajedako amin'ity izay miseho be loha aty. Basy? Otry. Eny oa, dia maninona ka? Tsy azoko mihitsy hoe inona no mahataitra an-dry amin'izany ka! Aza matahotra ndry ry very fa raha izay vola kely ndry iny tsy hamonoako an-dry izany ah! Sady anabaviko ange ndry e! Ny nividianako an'ity koa nge mba hoe hiarovan-tena fa tsy hoe hamonoan'olona e! Marina e! Tsy hoe izany nefa fa ny tampoka tsy maha lehilahy e! Sady raha maro koa izy ireo. Izay nge no nahataitra ahy teo e! Hum, ajanony ihany koa izany resaka izany ka. Rehefa hitranga ve tsy ho hita eo ihany izay atao e! Aa! Ary aleo asiana hira kely fa ohatran'ny manginana izany lalana izany ko! Ah boni voyage e, boni voyage sy boni courage anareo e! Tena mitaky izany torimaso izany. Za koa mbola reraky ny lalana izany. Ary amin'ny firy moa izao? Oay, efa amin'ny 11 ora alina izao. Tsy sasatry ny manoaka koa aho izany nefa dia tsy mety rendrika akory. Ary inona koa izany? Ary misy mandehandeha ao an-dalantsara ao izany e. Marina raha tsy misy jiolahy tafiditra ao an-trano. Ary rivotra inona koa izany? Sa avy ve ny orana ao ivelany ao? Ary mankaty mihitsy anie ny lalana izany e. Ao tsara hoe ahoana? Tena mihazo mankaty mihitsy izy izany. Dia inona ny ataoko? Hiantso polisy sa hiandry eto ihany? Oay, to, to mivoha ny varavarana. Izy io mijoro io. Ary toa mangovitra izato izy. Mbola vao ny endriky mijoro fotsiny anie izao e. Fa iza ianao? Lazao re za tadiavinao fa omeko raha ananako e. Izay ilaiko e. Tsy misy izay tadiaviko akory ato aminao e. Ary raha izay omenao ahy, tsy ho ilaiko akory. Ka inona ary e tompoko? Aza tonga ho azy mantsy ianao raha zao fa tsy maintsy hoe misy ilainao ato amiko. Tonga tokoa aho. Tonga mba hampahafantatra ny tokony hataonao. Tonga mba hanafay. Hanafay hoe? Fa maninona kay aho no faizinao? Tsy mpangalatra ange aho e! Kiala kely ity, tsy mpangalatra tokoa ianao saingy zaza maditra. Ka izao, tsy maintsy kapohana ny zaza sy ny zanak'adala. Tsy maintsy anarina ny tsy mahalala ny tokony ataony. Tsy maintsy faizina. Aoka re tompoko ô! Ary, ary, aa, aza manantona ahy ianao fa matahotra ahy e! Matahotra. Mifona re tompoko. Aza vonoina re ahy e! Tsy maditra akory na na koa hoe adala. Mahalala ny tokony ataoko fa avelao re fa. Zao no izy, tsy adala anao ko nivarotra ny valin-kasasarako. Tsy maintsy faizina ny zaza maditra. Azo. Dada, mifona re. Ao fa averiko ny anao lasako. Ay, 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 maty aho, dada. Ay, ay, ay. Nahafantatra ihany zato zanako vavy an. Ny dada tokoa ty anako, ny rainao, zay fa leo handeha, saingy alohan'ny handehanako dia aoka ho fantatrao fa raha tsy voaverinao rahampitso ny tranoko ho amin'ny anaranareo dia tsy maintsy hiaraka hitoetra isika, ary lazao koa Nary fa hiantrano any aminy aho amin'ny andro tsy fantatro, zay fa lasa. Tena nisy ve? Sa ve nofy ratsiko iny? Tena izy ka! Ahoana moa no hahatongavako aty ambany latabatra raha tsy hoe nisy ireny? Dada! Dada! Tena dada tokoa! Tezitra izy! Tena vinitra tokoa. Ary inona koa izany? Kay, kay, marary mafy ahy izany. Kay, ny tanako, ay, tsay, marary ahy mafy koa ny lamosiko. Ary Misy zavatra mikoriana anie ny tavako izany e. Aleo hoe jereko etsy amin'ny fitaratra etsy. Ay, ay, ary aleo hitsangana moramora. Kay, ay, tena, tena fanina. Kay, Andriamanitra a, mavesatra be ny lohako. Kay, kay. Ary mbola amidy anie izany varavarana izany e. Marina raha misy olona ato. Le sécurité nefa nilaza fa mbola tsy nivoaka tato Vero. Hum. Aleo aloha andondona ihany sao mbola matory izy e. Ody e! Aiza ry Vero a? Lova ihany e! Ohatray. Ary tena tsy misy olona anie ato izany e! Ary ohatran'ny mitanila anie ry varavarankely ry izany e! Aleo aloha arangaranina sao ihany izy. Aza hitako ka olona misolo akanjo no tsinjoko eo. Ary aleo aloha hiakatra kely fa tiako moa avoavo. Zay. Zay fa mahatazana. Ndry. Iza koa ry mivalapatra amin'ny tany ry? Ary vehivavy ange izy izany e. Marina tsy vero. Ee, tena izy mihitsy e. Hum, ary aleo aloha vonjena haingana sao maty eo. Tsy maintsy hianika varavarankely izany ialahy ry Lova na dia hoe tsy mahazatra ara. Opa! Zay fa tafiditra aho. Ary aleo aloha vonjena haingana fa sao maty eo io. Hum, aleo aloha mba hatainga etsy ambony seza etsy ity. Ah, eo mba mahalemilemy mantsy. Zay. Ary mbola misy aina ihany ve izany e? Oay! Mihoson-drà ny tavany. Mangana koa ny tendany. Ah, nefa na izany ara, aleo aloha kosehana ihany aloha ny tanany sao mba mbola avotra ihany. Vero a! Vero a! Vero a! Ah, aleo kosehana mafimafy ihany aloha. Andray, tena tsy mihetsika mihitsy marina. Tsy mety miverina ny ainy. Tena loza ity. Tsy. maintsy voarohirohy amin'izao mantsy a. Tsy maintsy hiditra am-ponja ihany koa satria izaho no tratra farany tato na tsy namono azy aza. Raha hiala ato koa efa nisy dian-tanako ny vatan'i Vero. Nefa ah, mbola mety velona io rangahy. Aleo aloha henoina sao mbola mitepy ihany ny fony. Ie, mbola mitepy tsara ka. Mbola velona ity e. Aa, aleo aloha hiantso ambulance haingana. Andriamanitro ô! Enga anie mba ho velona ihany iny anabaviko iny. Tsy maintsy higadra mantsy satria izaho no tsy maintsy voasaringotra amin'ny nahafatesany. Raha nampoiziko toy izao ny zava-nitranga tamin'iny tsy mba nandeha tany aminy aho marina e! Momba an'ilay lovanay izao no saika anontaniako tany raha lafo na hoe tsy namidy ihany kanjo loza no nitsena ahy. Ss! Nefa koa ve moa nahanda azy aho efa izay no misy ka atao ahoana moa? Efa izay ny vita e! Hum, tsy asiam-panenenana akory ny lasa e! Oay! Ary ohatran'ny miantso ahy anie ry dokotera ry izany e! Aleo vonjeko any vetivety. Hay, efa azo tsidihana aina izy izany. Misaotra anao indrindra dokotera. Aleo izany aho aloha hiditra. Lova. Vero, sitrana ihany lahy ianao. Efa nahakivy sy nahaketraka mihitsy marina e. Fa hono aho letsy ry Lova. Ahoana akia izay ranabavy? Fa iza kay nitondra taty? Ary ahoana koa no nahenoan'lah fa hoe aty amin'ny hopitaly aho? Eny e, Izaho no nitondra dry taty. Nandalo tao amin-dry mantsy aho ny maraina teo. Ny varavarana anefa mihidy toy ny fasana. Ny varavarankely nitongilana no tazako dia teo aho no nitsambikina. Tazako mantsy fa nisy olona nivalapatra be teo amin'ny tany dia izay no. Dia misaotra an'lah izany e. Tena manana zandry tokoa manana an'lah. Hum, tsy misy isaorana akia izany e. Saingy izao akia ry Vero a! Azafady aloha fa za tsy manam-bola dia tsy maintsy naka vola tao an-tranon-dry, tao amin'ilay vola tao anaty tiroir tao. Ah! Tena maty aho marina! Volan'i Dada ange iny e! Andriamanitro ô! Fa an'i Dada ahoana ry Vero fa tsy azoko a! Olona efa maty ange Dada e! Ny fasana no azo fa ny vola any velona sy izay mbola miaina. Sa any bar izany e? Raha azy moa tsy andriany e! Sady ny aina ange ry Vero no ambony e! Angaha raha maty teo ndry ity intsony? Hum! Mafy koa ny anareo le fahatahoram-bady. Ka tsy azon'lah mihitsy anie ny tiako ho tenenina e! An'i Dada le vola tao! Vidy tranony iny. Aa Angaha namidinareo le tranontsika? Lova a! Eny letsy a! Efa namidy tamin-dRamatoa Razay. Saingy nanenina aho lesy a! Averiko ny ahy. Vero a! Fa adala ve ndry e? Izany hoe averina amin'i Ramatoa Razay nividy ny trano izany ny vola? Ka tsy maintsy izay anie no vahaolana e! Fa vahaolana ahoana e? Omen'olona fotsiny izany ny lovantsika? Ka maninona raha hatramin'ny voalohany dia nolavina ny hevitry Nary? Ka izao anie vao niseho ny olana e! Izao vao niseho Dada. A! Tsy azoko mihitsy aloha ny resak'i ndry e! Fa niseho ahoana Dada ka? Nanangatra lesy izy a! Tamin'ny alina izy no tonga tao amiko. Hoy izy nanafatra ahy. Humm! Izay izany no nampivalapatra an-dry teo amin'ny tany e! Tena tsy nampoiziko marina. Izany ve letsy ka mbola ihomezan'lahy ihany e! Loza anie letsy ny tao e! Ah, tsy mimehy loza akia fa. Eny e! Ajanony ihany koa lesy izany ka. Fa saika hangataka torohevitra amin'lah aho rehefa tsy omena an-dRazay ihany ilay vola. Momba ny inona akia izay? Ny ody lolo ve? Tsy dia izay loatra fa momba an'ilay vola lesy a! Ateriko any ambanivohitra ihany ve sa omeko an'lah? Miala tsiny an-dry kosa aloha fa tsy afaka ny handray an'izany mihitsy e! Anjay? Fa raha ny hevitro aloha no tian-dry ho fantatra an, mahakasika ny vola dia mankanesa any aminà ry ndry dia lazao azy izany hevitry ndry izany. Izy aloha mety tsy hino an'izay lazain-dry e! Fantatro ihany mantsy ny didohan'iny zokilahintsika iny. Dia raha tsy hanaiky an'izany tokoa moa izany Nary dia ahoana? Ee, omeo azy any daholo fa inona moa ny olana e? Ka ny manahirana ange lesy ry Lova dia asain'i Dada averina amintsika mihitsy ilay trano fa tsy omena an'i Nary ny vola e! Ka raha tongavany eo indray aho? Ka eo izany ny olana ko! Hum, nefa aloha atero any amin'i Nary foana rangaha. Ny lolo ve tsy hisaina sy tsy hahafantatra fa efa naterin-dry ny vola e? Eny e! Ny karaha izany letsy dia mba iangaviako ialahy hiaraka amiko hanatitra an'ireo vola ireo any amin'azy aho. Amin'izay koa mba hoe hijoro vavolombelona sy mba, tsy haiko, hiara-handresy lahatra azy e. Humm, tsy mety akia izany e. Sao dia lazainy indray fa za no nandresy lahatra an-dry mba hamerina ny vola. Aa, aleo ndry irery ihany no manatitra azy any ka. Andray. Ny soso-kevitra ihany no azoko anampiana an-dry. Eny e, na dia izany aza dia misaotra an'lahy ihany ary e. Mino aho fa hahomby sy ho mety izay hevitr'ialahy izay. Ah, tsy misy isaorana izany ranabavy e. Fa ndry ity aloha ve efa salama tsara ka somary hangata-dalana kely angamba ny ako. Efa sasa-miandry ahy koa izay ny any an-trano. Efa ho tapak'andro aho mantsy no taty. Omen-dalana ary ialahy e. Za koa efa tsy manina intsony ka. Tsy maintsy hiezaka hivoaka ato haingana dia haingana. Eny e, zay izany fa lasa dia enga anie ka ho vita tsara daholo izay atao sy kasaina rehetra. Eny ary e, dia misaotra lesy a. Dia tsy maintsy hitsangana izany ry Rivero. Efa raha natao moa izy ity ka tsy maintsy zakaina. Oay. Ny taratasy ivoahako tato marina. Tena tokony nasaiko nokarakarain'i Lova. Tena iny marina no adinoko. Dia tsy maintsy izaho ihany izany ny hanao an'izany. Sady maika hanatitra an'ilay vola koa izao dia hiverenany angatra eto. Dada mantsy e. Hum. Tena aty izany ny hoe voan'ny heviny ko. Tsy noheverin'izy ireo mantsy fa hoe tsy mahatezitra moa ny fanimbana ny zavatra nohariana? Mba tsy ho novonoiny tao aza ko. Ary ny irariako mihitsy dia tokony hinary iny hitongavan'i Lolo ao an-tranony ao. Lery iny mantsy miseho bebe loha sy miseho be saina izay. Toa azoko sary an-tsaina ilay nary hiady amin'ny rivotra. Nefa tsy maintsy hisy izany e, na ho ela na ho haingana. Andraso aloha isan'ireto vola ireto. Un, deux, trois, quatre. Hmm, ampy ity ka. Soa ihany aloha fa vola kely no banga tato fa raha tsy nisy an'itony tahiry itony angamba dia nidiran-doza teto. Euh, ary aleo hanainga fa sao dia ho tratra alina eny an-dalana eny. Ary aleo atao anaty kitapo tsara dia handeha fa sao dia ho lasa mpanendaka eny an-dalana koa ka ho loza. Aleo ajanona eto ivelany eto ny fiara dia mandeha tongotra kely fotsiny. Marina raha ato indray na ary izay. Nefa tsy maintsy ao iny e. Jiro tokotany aza mirehatra. Ary nahazo alika be indray ne izy izany e. Azo. Ny loha-panenana aloha ny sonnerie. Hum. Iza koa ary izao mitady amin'ny andro alina ho vilana eo izao? Aleo aloha jerena ka. Njy, ary toy vero fa eh? misy inona no andro efa alina izao no mitsidika anay ka? Ny arahaba moa tsy vita akory dia efa ny vaovao sahady no anontaniana. Hum, ka manahoana ary hono izato vero zandriko vavy e? Eh, mety salama tsara kosa angamba matoa mijoro ohatr'izao ko. Eh, efa salama ka. Hum. Saingy ny tebiteby no tsy mety tony. Ny ahiahy manelitselina ary ny tahotra no mameno ny saina e. Otry. Fa inona daholo no dikan'izany ka an? Eh, ampandrosoy aloha lesy fa mangatsiaka ka. Hum. Sahala nihinana ny anjara varinareo ireny moa ny tenanay ka dia tsy ampidirina an-trano ko. Mandrosoa ndry ary ko. Ndry koa dia mba sarotiny ery izy. An, mipetrapetraha e. Oay, ny olana anefa izao dia ny sakafo efa laniko. Dia ahoana izany? Tsy olana lesy izany an! Ary aiza madama sy ny ankizy no mangingina ato izany? Humm, lasa naka rivotra any amin'ny ray aman-dreniny any e! Izaho moa noho ny asa dia tsy afaka fa tsy maintsy eto ihany akia. Ah, ka mitovy ihany ange tsika izany e! Ny asa koa anie ohatry ny miha mitombo andro aman'alina izany e! Humm, marina tokoa aloha izany akia. Eh, ka inona aloha ny vaovao ndry no tonga amin'izao andro alina izao e? Efa miha-mirotsaka ihany mantsy ny haizina ka Sao dia ho diso alina eny an-dalana ity raha mbola hiverina ko. Ah, aleo marina tonga dia lazaina fa hay moa za ty tsy ato an-tranoko ko. Dia tsy afaka amin-dry Koto le manany ihany ohatr'izany eh. Ka ny tena vaovao entiko letsy dia izao ah. Hmm. Ah, tonga tao amiko ah dada alina. Dada? Inona mampiomehy an'lah an'izany e? Ka mampiomehy ahy ndry ko. Olona efa maty ange iny e! Ary tsy ny mason-dry izao mihitsy moa no nahita azy nitsotra teo ambony fandriam-bato. Tsy ny tanan-dry izao mihitsy nikasika ny varavarana nanidy azy e! Ka i Dada ahoana ary? Sa efa nisy sahady aloha ny fitsanganan'ny maty e? Ary tena nahavoa ihany izany izay maty rehetra ko! Ozonary a! Inona e? Tsy vazivazy nge lesy izany e! Fa ahoana ary e? Ary tsy mandainga amin'lah amin'izany koa aho. Ny tena loza anie e! Dada, dada hoa, tena dada mihitsy iny. Sao dia mba efa ho lasa ary ndry ity ry Vero a? Eny e, dia raha i dada moa izany nefa dia inona no tian-dry hahatongavana ka? Tsy azoko. Nary a, miangavy aho lesy a. Andao moa mba averina ny vidin'ilay lova e. Dia alaintsika indray ny trano. Inona tsara? Izany hoa. Fa ndry ve adala ry Vero a? Vola efa azo indray vao no averina? Humm tsy raikitra. Miala tsiny kosa aloha a. Ny ahy tsy averiko. Zao izy no betsaka ny anjarako ka averina eo indray dia hihena ny anjarako satria lasa hizara telo indray? Humm humm. Eny efa tanatsaka ny vola aty amiko ka tsy ho azo intsony na iny kidona na iny kihatra. Eny ary ko. Ela moa izany efa izay foana ko. Saingy ny ahy kosa dia tsy izay loatra. Fa ahoana ka? Tsy afaka ahitana an'ireto aho. Izao aza tsy mbola nanombinako sy nikasihako ny vola nefa dia efa hopitaly no nidirako. Ary vinitra dia vinitra mihitsy nge ny endrik'i dada niseho tamiko izay e! Matahotra ny ho faty aho ka. Hay moa vola izany iny nentin-dry amin'ny kitapo iny e? Ie, vola ireto. Ary matevitevina izy izany an! Ka omeko an'lah ary ve ireto sa averiko any ambanivohitra e? Izay mantsy izao ny anton-diako. Zay fotsiny ve dia nandehanandriana katy ka? Ah, ka eto aty ariko. Raha averina mantsy manjary lafo mora ny fananantsika. Ka reto ary e. Mbola tsy nambinako mihitsy ireo a. Dia miadana mora amin'iny fihinanana sy fampiasana azy iny ary. Hum, dia misaotra akia. Inona tokoa moa izany ka hihinanako. Mitombo 1100 anie ny nialana e. Tsy misy isaoran'lah izany e. Ny irariako fotsiny an! Aza misy intsony anie ny tahaka ireny. Fa ahoana koa ny Fa ahoana akia ny itenenan-dry an'izany an? Fa vola nitondra loza ho ahy lesy iny an! Saiky naningotra ny ain-dehibeako mihitsy. Sady nahitako tsy nifahita mihitsy. Ndry aza izany mba sambatra nahita ny tsy fahitako. Fa manompa ahy ve lahy izany sa mandatsy e? Aa, tsy manompo aho akory fa mankahery aza ange e! Hum. Zao ko. Fa tiako aloha saika adinoko e. Hoe ahoana akia izay ry Vero? Nanafatra koa dada fa hitrano aty amin'lah hono izy amin'ny andro sy fotoana mbola tsy fantatra. Izay ve izay fotsiny ve? Eh, tongava soa hono hoe. Ny trano angaha no tsy hitany sa tsy omby azy ka, sady lazao azy koa fa ny zanakao lahy hoe mba te hahita anao. Ny volony hono hoe mbola le lavalava iny ihany ny ao. Vonona ny hifampitana aminao izy ka tongava hono hoe. Voaray daholo lesy izany ka. Ka dia somary hangata-dalana amin'lah angamba aho e. Ny alina mantsy ity efa mirotsaka ihany. Zay e. Veloma elah. Dia mahereza fa za zany efa afaka adidy zay a! Mandra-pihaona indray. Eh, veloma ary ndry e! Esy e! Afa-nenina tamin'ny lahy izay ry Nary. Ataoko angamba fa tsy ho tsiniko eo anatrehan'Andriamanitra sy ny tany satria efa niteny ihany aho. Dia inona moa izany fa efa afaka adidy amin'ny fatana aho. Nandrosiko taha tsy nirehatra. Efa nitsoaka sy nifofotra ihany aho fa ilay kitay mihitsy no mando. Izay. Miaiky anao ary Nary amin'ny didohanao kanefa dia hitondra anao ho aiza anefa izany? Asa rehefa nody izay Vero. Mino kosa fa efa mba salama isika. Mba iza koa ary izao mitady ahy maraina izany? Mba ampandrosoy kely izany io laom-baravaranao izany nge ry Nendrasoa a! Aody ranabavy a! Efa ato ve? Hay ve razandry ihany e! Mandrosoa lesy a! Mandrosoa amin'ny efitra fandraisam-bahiny ao. Vetivety fotsiny fa mbola hikarakara sakafo aho a! Aa, avelo fotsiny aho eto fa efa salama tsara ve ndry izay e? Ialahy ty koa dia mampime e! Marary ve lesy aho dia hitsangana ohatr'izao ah? Humm, k'iza no mahalala indraindray sao manao ohatran'i Neny koa. Na marary aza dia miezaka mitsangana manao raharaha, manao tsirin'antitra ange e! Hay ve mbola tadidin'lah ireny e? Ahoana moa razoky no tsy ahatadiavako an'ireny e? Nareo tsy niara-nonina tamin'i Naharitra aza mahatsiaro dia za tao ambany fifehezany sy hirakirany matetika indray ve no hanadino? Humm, fa resaka daholo aloha izany rehetrarehetra izany fa Somary avadika kely ny tafa e. Nanahoana ny dian-dry tany amin'ny razokinary tany? Eh, efa fantatr'ialahy ny toetrany e. Tena nary tokoa ny napetrano ahy tao. Ary nary sy ny maha izy azy mihitsy. Ary za ange izany mety ho mpaminany ihany e. Fa eny e, ny fahitany an-dry tao no mba tiako ho fantatra. Ny ady hevitra sy ny sisa. Andraso tokoa fa ho tantaraiko an'lah ary e. Hum. Oay, andraso kely aloha fa sao dia may ny laokako an. Hum. Raha vao nilazako fotsiny izy fa tonga tao amiko ny angatr'i dada dia hmm. hozy izy hoe nahavoa ihany hono izay maty fa nitsangana sahady. Andray. Ary raha nolazaiko azy indray fa hoe ho tonga aty amin'lah hono dada dia vavy izao. Mba te hahita an'i Dada hono izy e! Ny volony angaha hono tsy lava e! Zay aty no mahanary azy a! Azo omena tsiny izy fa sarotra ange ny miala amin'ny mahazatra e! Marina tokoa aloha izany e! Fa eo aloha mandraisa mofo e! Dia io koa ny ronono. Ireo re mba misy ato e! Nifaliana daholo akia izay misy a! Sady ireo koa ve dia ho kely e! Nitombo avo roa heny noho ny taloha indray izany ny volan'ny lako. Ah, mahafinaritra ihany aloha ilay manana zandry kanosa e. Tahaka izay rangahy maromaro no namidy dia mba betsaka ny volako. Angatra hono e, lolo e, matotoa e. Zany avy rangahy ka atahorana ko. Dry, fa inona koa izany? Sao dia sanatria ve dahalo handroba? Dia hiala maina eto ialahy androany fa hifampitady eto letsy a! Hein! Tsy misy mitsoaka eto fa samy lehilahy, samy nosoran-dreniny menaka. An! Tena olona mihitsy izany ka! Raso! Aleo fa andrasako eto am-baravarana eto izany izay hidirany. Vao miditra eo ialahy dia tsinaiko ny totohondry. Njay. Njay eny fa maka aty. Ty. Ary nijanona tampoka ange izy izany e. Aleo rangahy hivoahako any raha matahotra ny hiditra lery a. Andraso. Akako bahana io dia mivoaka. Isa, roa, telo. Iza? Ah, ary tsisy niniana akory anie ato e. Ha, ary efa atao mety amiko anie lery izany e. Aleo fa tratrariko ao. Ah, ary toa tsisy olona akory. Ah, ary iza no namoaka an'ireto vola ireto? Tena mpangalatra maty hanina ry zareo izany ka. Nefa nahoana aloha no tsy nalainy ny vola fa navoakany sy naparitany teto fotsiny e? Mahagaga ihany izany an! Mila mailo ialahy ry Nary izany manomboka hatreto ka! Sao dia mba lolon'i Dada aza izao manadala azy izao e! Ah, nefa za aloha tsy mino an'izany lolololo izany e! Ny maty ve rangahy dia mbola hanana fahefana hifandray amin'ny velona ihany e? Nefa na misy aza izany tsy misy milefitra eo anatrehan'izany e! Aleo handroso eo mba hifampiseho ny hery izay ananana e! Ary iza koa ary ry andalantsary ry? Ohatry ny olona mijoro, misalovana lamba mena ange izy izany e! Ary miakatra manatona ahy ity izy izany. Aleo tonga dia ho tsenaiko ny daka sy hisidinako avy ety. Ay! Kay le ty! Ay! Ay! Tena tapaka angamba izany tanako izany. Ay! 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 Ohatry ny marary ahy mafy akoho izany lamosiko izany. Kay! Dada! Ay moa ilay voninkazo nanahazako lambo ity. Ary vaky ange ny tavim-boninkazoko izany e. Maty aho volako. Draso. Aleo aho hiarina amin'izay hoe. Ay, kay! Kay! Ay! Marary ahy mafy izany tongotro izany. Dry! Ah! Ah! Ary iza koa eo am-baravarana io e? Toa, toa lamba miendrika orona tsy mijoro. Fa iza mihitsy izao manao sangy ratsy amiko izao e? Aleo mihitsy antsoiko izato izy sao dia mba hamaly ihany ka. E! E! Fa iza ianao io ary maninona eo e? Tsy miteny akory izy. Loza mijajirika eo fotsiny. Aleo rangahy anatonana eo fa ze lalany any lalany a! Ah, ary toa fa faty anaty lambamena. Hum, hum. Ary maimbo be nge izany e. Tena maninto izany. Mama. Fa na izany ka kay Se, sempotra. Iza koa ary ity manaitra maraina ity? Mahakamo koa izany ka. Izaho izany tena mbola te hatory. Nahoana izay? Allô, very ve izao e? Ie, izaho ity. Fa inona koa ary ity manaitra maraina ity e? Aa, tsy dia misy inona akia, fa zao e! Tsy misy inona ka inona ny hanairana ahy amin'ny torimasoko e? Mbola matory ny ahy fohazin'lah zao e! Fantatr'ialahy fa torimaso maraina mba mamerimberina aina. Vero a! Azafady akia, fa afaka mankaty amiko ve ndry izao dia izao e? Fa nao inona aloha e? Sao dia fandaniam-potoana fotsiny na resaka mandany jiro ka? Miangavy moa akia! Rehefa tonga aty ndry dia hazavaiko amin-dry ny antonantony retraretra e! Ka tsy afaka mankany aho izao fa mbola betsaka ny asako ato an-trano. Vero a! Miangavy akia! Ty! Nitapahany marina. Hum! Dia tsy maintsy hitsangana eto izany lah na marary aza ko. Ny iray tampo tokoa tsy fentehitra. Ataovy salama eto aho fa tsy misy ilan'ireo ahy angaha. Hum! Ary le angatrangatra nampihorohoro ahy iny koa ataoko mahalala ny anarako raha mbola miverina eo ka. Zao rangaha ko ny paom-boninkazombadiko vakiko, ny rideau-ko rovitra. Hum! Ahita ialahy aloha raha mbola miverina eo e! Mba inona koa ary no itadiavan-dry Nary ahy? Ee, tsy dia mahadodona izany matoa tsy namerina ny antso iny e. Sady ny torimaso koa tapaka teo fotsiny nampalahelo ahy. Alina indray ity ny andro. Asa inona indray ny hiseho eto re? Saingy le lolo iny aloha mety hangaina androany e! Efa vonona ny hiatrika sy hanohitra azy mantsy aho. Fato-bolo ireo efa vonona ireo sady maromaro ihany. Ny fingotra ihany koa torak'izany. Dai! Ny kodiarana rehetra tsy ilaina efa nataoko ato avokoa. Fa ny tongotro sy ny tanako fotsiny ity no somary tsy ampy tokony ho izy kanefa tsy olana rangahy izany a! Ry Jesoa aza moa efa nifantsihana ny tanany sy ny tongony mbola afaka nitsangana tamin'ny maty izy ko! Za mbola velona indray ve no tsy handresy angatra sy matotoa e! Ohatray! Tena resy tory aho marina! Ary iza aloha izany mandondona izany e? Dia amin'ny firy izao? Ssss! Hay mbola amin'ny folo alina ko! Aleo ary ampandrosoana izany voahenoko izao ka! Mandroso ô! Mihidy io saingy ny varavaram-pasana amin'ny rindrina be aza nahatafavoaka anao ko! Ze azo fitaratra io koa ve dia tsy hahatafiditra anao e! Ary ny vody koa nge ny varavarana e! Tena henjana lery izany a! Raso! Aleo ampiretina amin'izay ny fatoram-bolo hitsapana ny tanjany e! Ty! Toa tsy mirehitra ange ity izany e! Ah! Ary iza izany manetsiketsika ny fandriako izany? Eh! Iza izany e? Iza e? Iza e? Za ihany ity ry nary zanako lamatoa ô! I dada ihany ity e! Ny rainao e! Tsy manan-dray anao izany aho e! Ary inona no idiranao ny tranoko? Mandidy anao aho a! Mivoaha ny tranoko alohan'ny hirehetan'ny fahatezerako! Hatray, hatray. Fa maninona kosa moa no roahanao aho? Voay ianao e! Ka moa tsy ianao ihany no nanafatra? Tonga aho izao dia roahanao ndraiky e! Roahako ianao satria tsy sahaza ny maty ny mialoka ambany tafo fanitso sy tanimanga na tafo bozaka e! Ny rangolahy ny sahaza lolohaviny tsy miaina. He, disiko ianao zanako fa tsy miaina ahoana moa izay ka? Ee, tsy mila fanazavana izany e! Ary faharoa sy fahatelo manarak'izay koa, tsy misy anao ato na dia kely ohatry ny silako aza. Tsy misy hatsembohanao nilatsaka tamin'ity trano ity, fa ny valin-kasasarako madiodio no nanamboarako an'ity ka mandidy anao aho hiala moramora eto a! Fa tsy misy ahoana moa ato ka? Tsisy e! Mbola misy pikaiky mitoetra aminao. Tsy olona akory ianao raha tsy noho izaho. Mbola misy hasasarako sy fananako koa giazanao ato. Tsy natokako anao irery ireny ary tsy tiako raha ny zavatra nohariako sy nisasarako no namidinareo. Izaho no narary taminy ary tsy nivarotra ny tranoko, ka ianao izay mamantona fotsiny indray no manimba azy. Tsy noho ny aretina na noho ny antony lehibe tsy azo anoharana akory fa noho ny fitiavan-tena sy ny redraretra. Miala tsiny aminao kosa ary raiko hajaina a! Ahitsio kely ny teninao diso a! Tsy nogiazako akory ny vola vidin'ny tranonao fa ny faharalahanao no manana ny ampy ka mandany vola. Ny vavy tokanao no manaiky rahonanao ka nanatitra azy taty amiko. Fa za kosa, Zanahary zanakao lamatoa araka ny voalazanao, tsy zazakely akory ka manaiky ampitahorina amin'ny kakabe maso sy trimo be, na lehibe kanosa koa ka hoe hatahotra ny vazimba sy kalanoro sy ny zazavavidrano sy ny tariny. Lehilahy sady manan-tsandry no manana herin-tsaina ka tsy milefitra eo anoloan'ny mpamosavy sy zao angatra sy karazan-dolo na matotoa ohatranao zao rangahy ty lehilahy. Ry tonton e! Mba fehezo kely ny vavanao ry zandry, mba fehezo kely an! Fa iza teo no samy mikasika ahy an? Izaho tompom-pananana e! Tompon'ny tranona mihitsy! Ity hamaina koa aloha tsy mampihontsona ahy e! Raha nahafaty ny ohatr'ireny fony taona fahadimy tany amin'ny EPP aho nefa nalevina. Fa iny kosa aloha ny valiny e! Tsy vatana akory aho ka ho reniky ny daka sy ny totohondry a! Tena tsy mihontsona koa izy. Vao nandalo ny dakako dia ohatran'ny tapaka roa ny vatany ary avy eo nikambana indray. Hein? Dia ahoana ry zanak'i lahy? Toa tsy ahitan-teny izato izy e! Ah, tsisy hanaiky voanao mora ohatr'izany ry Matotoa a! Aleo miala dieny tsy maratra. Aleo ny varavarana no vonjena avy hatrany. Eto ary tongotro, lasa! He he he! Ary mihevitry ny ho aiza izato izy? Hijanona eo ny kidodihy manatona iny. Maty ahy e! Ho aiza e? Hay, soa ihany fa afaka nialana iny. Ary aiza moa lery teo e? Daso, aleo tonga dia ampirehitra sigara aloha. Tsy maintsy mamonjy ny latabatra aloha izany ialahy. Izay kosa fa nirehitra ka. Ndry, fa, fa angaha sigara no nampirehetiko teo ka. Toa borosy nify indray ity. A, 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 ary mi, mi, misy manakenda ange izany e. Ma, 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 tia, ma, ny tenda, ma, ma, ra, a. Apeto amin'izay ny volonay e! Aporeto amin'izay hoa! Sady asehoy koa ny tanjaka lamba ho jereko haingana e! Maty aho marina. Tapaka angamba ny hazona masoko izany. Oay! Mama a! Mba tsy nifatrarana iny koa aza ako. Tena zay ihany no saika voan'ny nataoko marina. Ireo kodiarana androako an'ilay fato-bolo indray no saika hanindry ahy tao. Le faty nangatra iny indray ve izao mandondona aty izao e? Ndeha hitsangana eto izany ka. Ary asiako ny mpitondra ihany fa aiza iny no tsy ho faty e? Ah, nefa alohan'izany an, aleo andorana faty-bolo ihany mba ho lefy iny ka. Zay. Ary aleo vohaiko amin'izay ny varavarana. Inona ity nen'lah? Oay! To, toy lova? A, ary mandeha rà nge ny vavan'i lery izany e! Hay, ty hadalako marina. Daso, aleo kosehiko haingana sao dia maty eto ty ka. Ohatray! Fa ahoana kosa razoky no mamely toy ireny a? Kay! Tena vaky hatramin'ny vavako mihitsy. Azafady Razandry a! Tsy fananiko ange izy teo e! Ah! Fa tsy fananiana ahoana e? Ary elah koa ohatry ny tsy azo ifandaminana letsy e! Elah efa miditra aty an-tranoko amin'ny andro alina indray no ohatra miseho be vava a! An! Fa be vava ahoana aloha e an! Tsy fidiny ihany akory ny nandeha taty e! Ary tsy an-tsitrapo fa fiangaviana! Hay! Ka iza ary no niangavy an'lah handeha taty ka? Ary mino koa aho fa ialahy ity izany mody manao angatra mampihorohoro eto amin'ny tanàna ity a! Mba hiverenan'ny trano amintsika indray! Maninona moa letsy raha mitsotra fa maty kambo fotsiny a! Izay no antony tsy nandraisan'lah ny vola tamin'iny fa ankehitriny ialahy vao ohatran'ny manenina dia. Very ihany ny tena avoakan'ny vava Razoky a! Ka marina izany e! Raha ny mahakasika an'iny vola iny dia aoka ho fantatrao tsara fa tsy ilaiko na ny ariary amin'iny aza, mazava? Fa ho ferako ahoana moa ny vavako ka? Tranoko angely ity ny ato fa aoka ho fantatr'ialahy tsara izany e! Ary ialahy indray izany no hanao gisalahy mangalaketsy eto a? Aa, tsy te hifamaly aminao Razoky sao mantsy ity tanako ity miainga raha mbola mitohy izao. Ingeo e! Fa zao, ny vady aman-janakao no mba tsy enao eny amin'ny fiantsonan'ny fiara fa izy ireo ao amin'izao alim-be izao. Henonao tsara izay? Ohatran'ny tsy manana ny torimasoko moa za natsoiny sy niangaviany mba hiantso anao. Nareo mantsy hono antsoina toa tsy mamaly mihitsy. Dia zay e! Zay ihany aloha ny anton-diako fa tsy hoe hampihorohoro anao araka ny teninao. Zay fa lasa a! Lova! Lova! Andraso kely aloha letsy e! Ohatray! Fa inona indray no mbola hitazomanao ahy Razoky a? Tsy izany letsy raha izany fa misaotra tamin'ny fitondran'ilay hafatra. Maneho fialan-tsiny tamin'ny nanapahana ny torimason'i Latsy sy tamin'ireo teny sy fikasihan-tanana nataoko tamin'i Azafady lesy fa tsy fananiko ireny e. Ah, tsy misy tokony hialanao tsiny izany Razoky a. Za tokoa no diso fa niditra an-tranon'olona tamin'ny andro efa misasak'alina. Eny e, ka raha mety letsy dia andraso aho niditra any dia sady hitsena azy ireo no hanatitra ny lahy. Haingana ary nareo fa tsy ao ambany aho zany miandry anareo. Zay ka, zay fotsiny letsy dia vita. Ohatray. Ary atao inona ireto fatoram-bolo entinao ireto e, hein? Hay tokoa moa tsy fantatr'ialahy. Fa nisy inona? Noho izao letsy no antony nahatonga ahy hitifitra totongy an'lah teo a. Andraso aloha hamoaka fiara aho, sao marina eto ihany ny andro. Eny an-dalana aho mitantara azy amin'lah. Fa reto aloha tazomy. Eto aty ary e. Dia haingana ihany sao matahotaho ry zareo ho tsenaina e. Hay ve izany e! Ka ve letsy ny fandehany e! Ary noheveriko fa kodiarana amboarina anie ireo tranonao ao Razoky e! Hay ve ka atao ody lolo e! Ohatray, fa nahoana no najanonao tampoka ny fiara Razoky a? Fa tsy henonà ve fa ohatran'ny misy zavatra voatono izany ange e! Andraso mihitsy aloha jereko. Andraso ary dia miara-mivoaka tsika roalahy sao mantsy zavatra hafa izany ko. Aa, aleo letsy za ihany fa antsoiko ialahy rehefa tsy zakako sanatrian'izany ilay zavatra voadona. Razoky a, tsy aleo ve lesy ery alohaloha ery vao mijanona? Ohatran'ny kirihitra lahy ihany mantsy ity toerana ity ka sanatrian'izany sao zavatra natao sakana izany mba handrobana antsika. Sady rehefa tsy olona koa anie ilay voadona tsy aleo ve ho any e? Eh eh, aleo letsy hivoahako sao mantsy le vola ray gony zany ka maty antoka eto raha tsy jerenako. Ah, aleo mihitsy letsy hivoahako ao ka. Ah! Nary a! Fa inona no ao e? Nary a! Nary! Razoky a! Aleo rangaha ho jereko sao maninonmaninona ao e! Maizina koa ny aty avelany aty izany e! Hum, aleo ariatro aloha ny lampy aty amiko ka. Tsia. Toa tsy misy olona akory anie eto izany e! Fa lasa izy nary teo. Sa ato ambany fiara ato? Aha! Tena tsy ato marina. Sa ve lasa nipipy? Aleo rangahy aloha antsoina. Nary a! Nary a! Dry! Ary izy ry mihantona ery ambony hazo ry? Ary toa i Nary. Fa maninona eny Nary e? Tena matahotra aho marina. Nefa na izany, aleo aloha manatanja-tsaina mba hiatrehana an'izao zava-misy izao. Dia ahoana moa izany ny fomba hangalako azy eny ambony eny e? Hay, andraso fa hitako. Nary e! Tsy maninona ianao? Hum, tsy maninona letsy e. Izany hoe ny tendako no ohatran'ny tena maharary ahy mafy izany ko. Hein, na izany aza aleo Razoky miala eto haingana tsika fa tsy fantatra mantsy ny nahatonga an'ireny e. Ah, mitovy ihany letsy na eto na any an-kafa. Fa inona marina no nahazo anao teo Razoky a? Hein? Tsy fantatro hoe inona no nahatonga anao teny ambony hazo teny. Tsy izany letsy Razandry fa ny lolon'i Dada no nahatonga ahy teny e. Aa! Lolon'i Dada hoe? Eny letsy a! Kanefa na ho fofony hatramin'ny aiko aza tsy omeko sy valiako izany ny zavatra angatahany e! Nary a! Ze vola kely iny ve lesy no hamoizana ny aina a? Omeo sy avereno any lesy iny dia vita. Ah! Tsia letsy ry Lova a! Efa namparary sy nampakirifiry ahy ohatr'izao ihany iny ka dia aleo letsy efiako hatramin'ny farany e! Dia mahereza izany ianao ko! Misaotra letsy Razandry a! Tsy maintsy resintsika foana io e! Ary eo ajanona f'efa tonga e! Eto? Ee. Dia misaotra amin'ny fanaterana Razoky a! Ah, tsisy fisaorana letsy a! Ialahy aza nisahirana nanaiky nanaitra ahy tamiko. Zay e! Veloma lahy sao dia ho lanin'ny alina ny ho tsenaina e! Andao ary e! Mba herin-tsaina koa izany raha samy herin-tsaina. Efa niaiky izao ve rangahy no ambivitra noho ny vola dia mbola mafy loha ihany? Sady tsy hoe vola mameno ny trano akory nefa fa vola poketra rangezangeza aza atahorana tsy ho fenony. Averiko faty ihany rangahy iny raha za aloha no eo amin'ny toeran'i Lery. Ny vola ange fitady e! Aleo koa hiditra fa toa za indray no ohatran'ny mihoron-koditra eto ko. Tena efa tsy rariny intsony kosa ity ataonao ity ry angatra a! Aiza ka tadiavinao fongorina hatramin'ny eky mihitsy. Ary maninona tokoa moa raha averiko any ireny vola ireny rangaha? Vola kely ireny ve no hamozako ny aiko? Sss! Hatramin'izay rangaha vita ihany ny niaritra sy nitondra hirifiry ka ka nahoana no avotsitra nefa ity an-tanako a? Sady rehefa tsy maty ohatr'izay rangaha tsy maty intsony a! Hay tonga eto am-pasana aty. Efa tsy nahay nifanaja ihany tsika dia miala tsiny amin'ny fihavanana noraisina ry Matotoa a! Tsy maintsy fongariko ato ny vatanao ry raiko malala a! Ohatry ny tsy mahalala ahy mantsy ianao ka tonga aho. Hifampitsabo tsika ka eto no fantatra izay handresy na za velona misy aina no mahery na ny maty tsy mahay miaina amin'ny tontolo misy azy ihany no handresy. Ah! Ah! Zay. Zay kosa fa nivoaka. Manempotra koa ato izany ka. Ary iza moa izao ny toerana misy ny fatin'ingahy iny ka? Oay! Eh, mihidy ny varavarana. Voahidy ato aho marina. Daso, aleo aloha atosika sao dia mety hivoha ihany ka. Teny ity ny varavaram-pasana mihidy aminy kaiko. Ah, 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 rivotra inona koa izany e? Eh, to, to mitsangana daholo ny razana. Mama, inona re izao e? Andriamanitro a! Ampio aho fa tena loza ity! Oay! Mifampibitsibitsika ny maty! Mama! Loza inona ity? Taolana mitsangana! Vonjeo! Vonjeo re e! Mama! Raiko any an-danitra ô! Taolana! Taolana mitsangana! Taolana mirakiraky mahatsiravina! Marina e! Tsy maty hijery! Oay! Iny! Iny fa manatona ahy! Vonjeo e! Vero ve izao e? Eh, za ihany lesy a. Ela tokoa izay tsy nihaonana sy nifampiresahana izay e. Ka inona lesy ny vaovao any? Misy vaovao tokoa akia, fa ndry ve mbola tsy nandre e? Fa vaovao inona lesy izany? Ohatray! Fa tsy nandre tokoa ve ndry sa mody manatsafa fotsiny e? Tena marina lesy raha mba naheno an'izay zava-misy any aho a! Ka lazao moa mba henoina e! Zao akia, matin'ny fitsaram-bahoaka ange Nary e! An! Ahoana tsara a? Maty novonoin'ny fokonolona hoa izy. Tratran'ny olona namaky fasana mantsy izy. Ry lanitra o! Fa dia inona loatra re no nahazo azy e? Eh eh, aza mitomany aloha ndry e! Raha ny hevitro sy ny fanadihadiako aloha dia tsy hamaky fasana izany no tena anton-diany e! Izany ve? Fa ahoana no nilazan'i lahy an'izany? Tantara lava be izany akia fa ny loza koa anie dia tezitra amintsika ny fianakaviana rehetra e! Fa nahoana lesy? Sady manala baraka ny fianakaviana hono no hay marina moa tsy fantatry ndry fa ny fasantsika ihany ange no nahatratrarana azy e! Izany ve lesy? Hum, tena mampalahelo ka. Aa, ho tapahako angamba aloha ny antsoko akia sao misy mihevitra ny mpamangy fa tsy mivaky loha amin'izao fahoriana izao ny tenako a! Sady tia tany manatona aty koa Lanto. Eny ary e! Fa hono hoa, vetivety fotsiny, aiza izao ny razana? Aty ambanivohitra, ato amin'ny tranon'i Dadabe. Tapaho amin'izay ary e! Za koa mbola hanao ny fandaminana amin'ny ato am-piasana dia hidina any aho. Izay dia mirary fiononana any amin'i Lanto any. Tena inoako fa ny didohanary ihany ny anton'izao. Indrisy. Raha mba nanaraka ny teniko mantsy ianao ry Nary a. Tsy toy izao akory ny nitranga. Tsy adala akory ilay mpanoratra iray nanao iny tononkalo iny hoe ho entina aiza mba lazao toy ny vola ankamamiana. Vao mikipy ny masonao dia tsy anao ilay mahaliana. Fa ny fasana itondrana itony nofo tsy misy aina dia mitana ny lalana fa ny vola dia tsy ilaina. Dia noho ny vola ve? Kanefa nitondra nankaiza? Fa misy inona lesy ao an-trano ao no misavorovoro ny fianakaviana? Ah, mafy akia ry Vero. Fa misy inona letsy ao ah? Jereo fa toa ifandrombahan-dry zareo nge Lanto e. Dadatoa ihany izao io mandamina azy io. Ah, ka tsy izany akia fa ny fianakaviana manome tsiny an'i Lanto daholo fa hoe naniraka ny vadiny hamaky fasana hono e. Izy koa no efa malaky sahirana sy tsy te hiasa dia Ny havan'izy ireo hono nampidirina kizo. Ahoana kosa moa no tokony hanomezana tsiny an'i Lanto amin'izany e? Angaha ny vehivavy no loham-pianakaviana ka? Izay mihitsy ange ilay fiteny velona tokony hahitsy e! Ny havany kosa ny adala ka ny zanak'olona no omena tsiny. Ny faharoa koa ny hery very dia izao e! Tsy avelan'ny zareo fianakaviana avy ery andafy andrefana sy andafy atsimo ampidirina ao am-pasan-drazana ny fatin'i Nary. Andry. Aleo ny atao an'hevitra sao hamindra fomba ratsy amin'ny mpandevina raha handevina any aoriana any. Hum. Mafy tokoa ny nanao ratsy ka. Fa nanao ratsy ndry ahoana moa Nary fony fahavelony a? Saingy tratra tao anaty fasana fotsiny izy dia nolazain'ny olona fa mpamaky fasana. Eny e. Ka ny olona moa milaha hanadihady izay anton-dian'izany e. Izy rahateo koa sady tsy nahazo alalana tamin'ny fianakaviana no tsy nahazo alalana tamin'ny fanjakana. Sady alina koa no nandehanany teny. Hum, avelao any izany e. Efa ranomaso tsy amam-paty izany sady tsy ampy hamerina ny ainy koa anie izany e. Aleo ny vadiny no arovana sao lanin'ny vavakavantsika eto. Eh, ndao marina hiaro azy fa ohatry ny mitomany anie izy izany e. Mirary fiononana akia ry Lanto a! Ary aza manandry fa tsy ho very ny tsy ho havanay akory. Marina tokoa izany Razaobavy a! Mitraka fa tombon-dalana re ny azy e! Any andro iray mbola hihaonantsika ao an-tranon'ilay ray be fitia. Misaotra Rista a! Manan-kavana tokoa manana anareo. Fa mba manitikitika ny saiko ary Rista dia ny antony nanaovan'i Nary an'ireny a! Fa dia fahantrana inona loatra no niainanay no namakiany fasana? Sady izay fasan-drazany ihany. Fa dia nasesi-doza loatra ve e? Ee, mitonia aloha ry Lanto a! Tsy fasana ange akory nandehanany tany e! Eo fa zava-midia tsara izy androany. Aza taitaitra aloha. Tsy namaky fasana ka inona no nataony teny? Hazavao azy lesy ry Lova. Eny e. Miala tsiny aminao tokoa izay dahy ry Lanto fa nisy zavatra hafahafa sy nampitahotra niseho taty nandritra ny tsy naha teo anao. Taminao le naniraka ahy iny koa dia mbola nisy zava-nitranga tazo sy teny an-dalana. Tamin'ny folo ora sy sasany alina teo angambany. Ka raha azoko tsara anie izany dia ny naharery no nandray ny vidin'ilay trano lovanareo e! Fa nandray ihany koa aho saingy nisy izay zavatra nitranga izay dia naveriko ny ahy ary nalainy. Izaho moa efa niteny azy ihany saingy ndry vadiny indray ve moa kino ho vahiny amin'ny toetrany ah! Fantatro tokoa Nary ary haiko ohatry ny paosiko tsara ny toetrany. Ka raha izany anie mety mbola ato an-trano ato ireo vola ireo e! Ah, ka na ato aza dia efa fonay sy tsofinay rano anao e! Aza miahiahy aloha fa tsy arahana alahelo izany. Izany mihitsy akia. Tena tsy hitahiry an'izany aho marina e! Tanalahy sy biby tsonja aza ila atorana ako indrindra izany lolo izany. Ka efa vola nefin'ny vadinao sy namoizan'i Neny ve dia mbola ho avotsitra koa e? Sady mino aho fa efa tsofinay rano iny dia tsy haninona anao dada. Tena tsy mino an'izany aho. Aleoko ry zareo tsy manana vola mandra-pahafatiko fa miandam-pinaritra ny fiainana toy izay hanana nefa hihorohoro lava izao a! Aleo mihitsy aterina ka! Jereko eran'ny trano aloha izay dia rehefa hita dia aleo aterina any ambanivohitra. Sa tsy vonona ny hanampy ahy nareo? Rehefa vonona moa ndry dia inona no olana e? Ka aleo ary atomboka e! Ody e! Ody ô! Aiza ny olona ô? Oay! Alika be io reto a! Sao dia mba hanaikitra eo? Ah, tsika ange aty ivelan'ny vavahady e! Sady tanàna mifefy ity ka tsy atahorana ho tafavoaka eo io. Ohatry ny tsy misy olona ange ato izany e! Hum, tsy maintsy misy olona re aho e! Aleo aloha antsoina ihany. Ody e! Ody e! Aiza ny tompon-trano e? Iny zareo fa misy olona. Ah, iny tokoa ramatoa Razay. Ah, zanak'i Rakoto marina. Inona vaovao? Ao e, ao aloha mandrosoa, mandrosoa nareo. Mandrosoa, ao dia mahazoa toerana ry Sitelo a. Ay, ka inona ny vaovao ry reto a? Ah, tsy dia misy re fa mitsiditsidika fotsiny e. Ay, andraso kely aloha ary fa misy saonjo masaka ao e. Aleo alaiko vetivety ho anareo e. Zay, zay dia tonga dia mandraisa avy re e. Nao koa dia misahirana re tompoko. Eny oa. Izay vahiny ity ve dia rosokanina e? Ee, mandraisa re fa io mba masaka e. Ianareo ao an-drenivohitra eo anie no mahafaoka hanina sy sarotin-kanina ka gazety no rosoana ny vahiny miantrano e. Fa ity indray tsy mba manao an'izany. Sakafo mantsy aty mora e. Ny anareo any vidiana amin'ny kilao izao rehetrarehetra izao ko. Marina mihitsy hoa izany ry Neny Razay a. Ee, eny hoa. Tanimbary daholo hono ny any aloha trano saingy misy koa ny tanàna eny antsefatsefany eny e. Ee. Ka inona hono ny anton'ny fitsidihanareo izao e? Misy tokoa re ramatoa Razay a! Hay! Ka tonga dia ho lazaiko ve ry Zda sa ahoana? Tonga akia dia lazao a! Inona moa no iandrasana eo e? Hein, fa hono ary zareo, ity moa izany ilay vadin'ny tompokolahy a? Ie, izy tokoa io ka. Io le zobaviko io. Hay! Hay, mahafinaritra io. Eny e, mitatra ihany izany resakareo izany fa zao re ry Neny Razay a. Eny to. Mahakasika an'izay mihitsy izao no ahatongavana eto ko. Hay, ka lazao tokoa ary moa e. Ny antony nahafaty azy iny moa dia tantara lavabe e. Ary ny nandehananay, ny nandehanany moa e. Nandehanany teny amin'ny fasan-drazanay teny koa dia toy izao raha fintinina. Dray, Tena mampihorohoro izany a! Ka raha azoko tsara izany dia. Tonga mba hiangavy aminao re izay e! Aleo mba averina aminay re ny trano dia mba averina aminao ny volanao e! Ary asiako zanany ambonin'izay satria raha nampiasainao ity mety efa avo telo heny ohatr'izay. Marina tokoa izany ry Neny Razay a! Miangavy an-tanan'ory e! Milela-paladia. Raha ny amin'izany aloha, hum, tsy misy olana amiko ka! Efa saika amidiko tokoa anie izy ity e! Ka zao moa nareo tonga dia tsara fahatongavana e! Ary aleo koa ny nividianako azy ihany no hamarotako azy aminareo ka! Dia misaotra anao re ramatoa Razay a! Andriamanitra anie hamaly an'izao anao. Tsy misy tokony hisaoranareo re izany e! Fa naninona moa izao nareo vao nilaza an'izany e? Naninona raha vao nisy izany dia nanatona taty e? Ka le vadiko anie ramatoa Razay olona be loza ihany e! Hay, ka aleo ary hikarakara ny famindrana ny trano aminareo aho rahampitso e! I Rabezery avara-tanàna koa inoako fa tsy hanisy olana amin'izany ka. Dia misaotra re ramatoa Razay tamin'ny fahatsoram-ponao tena marina e! Tena olon'ny fiarahamonina ianao sady tena olon'Andriamanitra. Eii, tsy misy isaorana re hoy aho teo e! Ilay ao ambony isaorana fa na dia izany aza, ity ny hafatra apetrako anareo e! Ahoana izay ry Neny Razay? Eny hoa! Aza amidy re ny haren-dray sy reny nisasaran'izy ireo a! Na dia tsy nandreraka antsika aza dia hajao foana. Aza potehana na dorana toy ny rova re ireny e! Fa aina ange no niary azy ireny e! Sarobidy ry zareo ny lova matoa navela ho an'ny taranaka a! Sarobidy matoa natsangana hitahiry ny lasa e! Sarobidy e! Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Sarobidy ny lova. Nosoratan'i Miandry Andrianarivololona Ony Mario na Mahery Tiana. Novelomin'i Rakoto, Faly sy Neige miaraka amin'i Vantsoa, Antsaravaka ary Ioly. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olisoa.